Ny fianakaviany, ny mpanohana azy ary ny mpanao gazety. Nandritra ny valan-dresaka fohy nataony tamin'ny mpanao gazety moa no nanambaran'Andriamatoa Ratsiraka fa vonona hiatrika ny fifidianana izy. Fifidianana izay efa notakiany tamin'ny taona 1977. Tsy tokony atao ampamaiana izany fifidianana izany hoy izy, nefa koa tsy tokony atao tara loatra, tokony ho atao amin'ny volana desambra ho avy izao. Vonona ihany koa anohy ny fifampirarana amin'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ny amiraly Didier Ratsiraka raha lany filoham-pirenena, saingy tokony hodiniana akaiky ireo volavolan-dalàna no ekena hoy izy. Ary farany dia nambarany fahasalama tsara ny tenany ary tsy jamba araka ny resaka izay nahelin'ny sasany. Reportage Alexandre Rambelo ary manana Espera sy Lantra be Mananjara. Nigadona androany teto tany razana rehefa nitsabo ny vady nandritry ny voala mifono vola tamin'ny Frantsa ny amiraly Didier Ratsiraka. Voka analikesa no tonga nitsena azy mivady ny angateny vato mandra-patonga ty Analakely. Voka tomefy ary nifanisan-kevitra tokoa. Avy hatrany moa dia niatrika ny mpanao gazety ny amiraly Didier Ratsiraka. Mpanao gazety vorolanina ataony salon d'honneur. Nambarany aminary aldry fa vonona hiatrika ny fidianana ny tenany, kanefa kosa nilaza fa tsy voatery hanaraka ny lampandrehana satria tsy azy rotorotorana fanaovana fifidianana. Koa arak'izany dia niangiavin'Andriamatoa Zafelibera izy mba tsy izingizina amin'ny heviny amin'ny hanaovana fidianana amin'ny fahatelo volana novambra izao, kanefa kosa dia nangataka ny prime ministra mba tsy hihoatra ny volana desambra ny hanaovana fifidianana io satria mila filoha vaovao ny malagasy amin'ny taona vaovao itsidika io. Nambarana ihany koa fa tsy anenjika olona izy mandritra fampiasan-kevitra ataony. Ny mikasika ny disoa moa dia nilaza ny amiraly Didier Ratsiraka fa tsy misy idirany mikasika an'io, ka misimisy any ny fotoana ilazany bebe koa mikasika ty raharahany disoa ity. Raharahany folo aogosta tompoko a dia ho azavaiko aminareo amin'ny antsipiriny raha ariva amin'ny maso sy amin'ny savaravina ny zavatra ra fantatro fa hatramin'izao a dia gaga, talanjona, ketraka ary fanina mihitsy raha mieritreritra niny zavatra iny, satria tsy hitako mihitsy ny anomezana tsiny a na dia ray asa tsy fantatro ray grama aza na antsasaka grama aza amin'iny zavatra iny ho azavaiko aminareo lisa eto angamba sarotra amin'ny saina tony sy fotony anazavazavatra goavana ohatran'izany. Fanontaniny napetraky ny mpanao gazety any koa ny hoe iza amin'ireo kandida no mety atahoranao namaly ny kandida Didier Ratsiraka fa manana moa izy azy ireo kandida ireo, ary nitsaivina ny kino teto nikasika ny lampanorehana izay nambarany fa io nisy amin'ny fosotra mahatonga zao fahoriana zao. Tsy miova mihitsy ny fahitako an'io constitution io, satria hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany a dia efa nilaza hoe io constitution io nala lampanorehana sadasada ary misy zavatra tsy mety be dia be ao anatiny io, ary nanao azy namolavolaza aza dia mahita fa misy zavatra tsy mety ao a. Io ny anisan'ny fosotra ray lehibe mitondra an'izao fahasaranantsika izao, ka ataoko fa tsy iova mihitsy aho omban'izay a, tsy mety io constitution io fa tsy maintsy ovaly. Mikasika ny fanarahantsika amin'ny FMIS ny Banque Mondiale dia nambarany amiraly Didier Ratsiraka filaintsika ifanarahana io satria sairana tokony malagasy amin'izao fotoana izao. Raha ohatra ka nanao fifanarahana sy négociation tamin'ny Banque Mondiale sy ny FMI zahay antaonany amam-bolana ary pazapa ho izy ny tenenana teny baiko nanaovana négociation fa tsy manaiky avy an-trano hoe raiso tiako any tsy tiako any, ka gagagaga sy talanjona ihany aho a raha ohatra ka projet de loi nygoavana ohatran'io no avy de holazaina amin'ny député hoe tiako any tsy tiako any a fidinareo a miaraka atao safy be mantsina projet de loi valo, nefa tsy hita ny député akory le texte. Ataoko fa misy zavatra tsy mety ao. Ny zavatra tsy mety hafa moa mpangamba tsy fotoanany anaovana famakafakany zao ny atahorako fotsiny solary ndray androany, ka tsy voadinika tsara io zavatra io. Za de voalohany nilaza nanizingizina fa tsy maintsy miaraka amin'ny FMIS Banque Mondiale isika amin'izao tanjona misy atsika zao, ka raha nefa raha ohatra ka petatoko na misy zavatra tsy voahevitra tsara ao ny hoavy ny firenena, ny hoavy ny toy ny zafikeriko toy ny sy ny zafikerinareo sy ny zafiavitsika no voaso no ao anatin'io fifanarahana io sola ka ndray andro any isy gosista ndray protaka eto an-tanindrazana ka hiverina ndray ny zavatra niseho tamin'ny 72 sy ny tamin'ny 61 sy ny zavatra hafa nanaraka an'izay
dia mety hisy ratsiraka hafa indray anao nationalisation. Zay ny atahorako sao dia hisy ratsiraka hafa indray anao nationalisation satria tsy voahevitra tsara le zavatra nataontsika. Za tsy milaza hoe contre fa tsy maintsy dinihana tsara ho iaho a satria nisoany tanindrazana nyjerevatsika. Eo mety isy ny fanohanana ataon'ny kandida hafa amin'ny fitenana manaraka io dia ny Charles Melo zay rehetra vony anao izany ary rariny mba hiara-anarina ity firenena ity. Raha ohatra ka anoana Andriamatoa Jacques Albert dia arahabasoa arahabatsara. Raha anoana Andriamatoa Andriamanjato Richard arahabasoa arahabatsara. Raha anoana Andriamatoa Herjo arahabasoa arahabatsara. Raha anoana ny vahoaka malagasy rehetra arahabasoa arahabatsara. Rehefa avy moa vita ny voalandrisika tamin'ny gazety dia nihoana tamin'ny vahoaka teo amin'ny kianja ny vomana tamin'izany ny Andriamatoa Didieratsiraka. Narary saka anatiny vadiko narary saka anatiny vahoaka malagasy hosotranintsika izany zavatra rehetra. Adinidimy no nanaovany lalina 250 km miala ny vato mandrapatonga tao Analakely. Ny antony moa dia nohon'ireo vahoaka maro aoka ny sary nylaza izany. Zay no izy tompoko lahy tompoko vavy tsy hoela satria efa ela nareo nijanona teto azo faranana eto angamba ny firenana. Thank you.